Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia mbola ankafaliana hatrany no anolorana anao indray ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny telo andro manaraka. Mahakasika ny telo andro manaraka indray ary dia amin'ny ankapobeny dia somary mitoetra tsikelikely ny tsokan'ny rivotra mangatsiaka avy aty atsinanana aty ao anatin'ny telo andro manaraka izay, indrindra fa any amin'ny manodidina ny zoma sy ny sabotsy any ho any. Hangatsiaka amin'ny ankapobeny izany ny tontolo andro raha ho an'ny faritra ilany atsinanana ampovoantany manontolo iny sy aty amin'ny manakaiky ny morontsiraka atsinanan'ny nosy rehetrarehetra. Mahakasika ny aty andrefana aloha dia tsy misy fiovana hatrany fa dia masoandro mibaliaka hatrany no mibahan-toerana amin'ny ankapobeny any andrefana any. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina izao dia ahitana orana malefaka aty amin'ny Antalaha sy Ambatosoa, Analanjirofo aty, Mandrahona aty amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Mandrahona ihany koa ny Alaotra Mangoro, Anilana Atsinanana, Analamanga sy Vakinankaratra ary Amoron'i Mania. Ankoatra izay dia baliaka ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany izay orana malefaka izay aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra Sava, mandrahona any amin'ny tapany avaratra, ahitana orana malefaka ihany koa aty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo, aty amin'ny Toamasina aty, mandrahona mety arahana erika aty amin'ny Alaotra Mangoro aty, mbola mandrahona hatrany ilana sanan'ny Analamanga sy Vakinankaratra sy Amoron'i-Mania iny. Ankoatra izay dia fandrimbin'ny hibaliaka ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ary dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 25 ny mafana indrindra raha ho an'ny aty amin'ny afovoantany, 26 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, 32 mihoatra ny morontsiraka andrefana any Morondava no mafana indrindra raha ny manerana ny nosy no jerena ho an'ny rahampitso dia 35 degré celsius. Tohiantsika mankany amin'ny zoma kosa indray dia mitoetra tsikelikely hatrany izay tsokan'ny alizay izay. Efa mandrahona mety arahana erikerika kely ny nanasana ny afovoantany iny. Ahitana orana malefaka aty amin'ny tapany atsimo Sava, mahazo an'ny Analambatsoa, Analanjirofo, faritra Atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany iny. Ankoatra izay kosa dia mibaliaka hatrany aloha ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny zoma dia nidina manodidina ny 20 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny mafana indrindra ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 27, morontsiraka andrefana kosa dia 31 ka hatramin'ny 35. Any Toliara indray no mafana indrindra raha ho an'ny zoma, raha ny tombatombana dia 35 degré celsius. Amaranantsika izay toetry ny andro izay kosa ary dia ny tontolo andron'ny sabotsy. Ao anatin'izay volon'andro ririnina izay hatrany isika mibahan-toerana ny tsokan'ny ala izay mandrahona mety arahana erikerika hatrany ny nasahany afovoantany. Ahitana orana malefaka aty amin'ny Alaotra Mangoro, aty amin'ny Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana sy Vatovavy. Fandimby-drahona sy masoandro aty amin'ny Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, hibaliaka masoandro any andrefana sy avaratra andrefan'ny Nosy. Raha ny vinavina ho an'ny maripana, sabotsy dia 22 ka hatramin'ny 23 no mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, 27 morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 34 morontsiraka andrefana, Maevatanàna kosa dia tafakatra hatramin'ny 35 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.